Niteraka tany an-trano ve ianao sa tany amin'ny hopitaly? Hopitaly. Tany hopitaly. Amin'ny hopitaly. Eh, tamin'ny hopitaly dia misy tany-trano. Niteraka any hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Tao amin'ny hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Tany amin'ny hopitaly. Niteraka an-dopitaly. Niteraka an-dopitaly. Izaho niteraka an-dopitaly. Niteraka amin'ny hopitaly. Niteraka an-dopitaly. Iraho niteraka an-dopitaly. Niteraka an-dopitaly. Niteraka an-trano. Niteraka an-trano. Tany amin'ny hopitaly. Tamin'ny hopitaly. Hopitaly. Firy kilometatra miainga eo amin'ny misy anao no misy mpampivelona? 3 kilomètres. Eo ampitan'ny hopitaly izany tamin'izaho niteraka. À 3 kilomètres miala ny tanàna misy zahay zegny misy l'hôpital. 5 kilomètres. Tokony 10 eo. 1 kilomètre. 13 kilomètres. 5 kilomètres. 10 eo zay. 6 kilomètres. 1 kilomètre. 10 kilomètres. 10 kilomètres. Tsy haiko zay satria raha tsy mahay taratasy. 2 kilomètres. Raha tsy misy mpampivelona dia iza no manampy mampiteraka? Fahaleniko zay fa zaho teraka an-dopitaly io. Ah, tsy maintsy mampite vonjy resazy avao. Tena mamonjy foibeny lafa tsy misy manodidy. Rain-jaza. Ah, tena misy rasazy zany aminay eo. Afaka mampiteraka na ohatra hoe ny renin-jaza na tsy maintsy ny rasazy zany no tena izy. Tsy maintsy manantona dokotera hopitaly avao ny manodidina anay. Tsisy hoe ampiterahan'ny renin-jaza. Ny renin-jaza. Izany zay ala tsy niteraka tanàna eo fa le magnatony l'hôpitaly nzay ala io. Miteraka andesigny sarety. Miteraky haligny zahay naho tsy eo ty rasazy naho tra an-tanàna agny haligny zahay le mangalaky renin-jaza tanàna. Renin-jaza tanàna. Tsy maintsy magnantogno rasazy avao. Renin-jaza zahay le igny ty mampiteraka anay. Rasazy an-dopitaly. Mampiteraka mangalaky renin-jaza avao satria lavitsy tanàna e. Mikaiky rasazy avao, antsoina amin'ny telefony avao le avy eo avao zegny. Amin'ny rasazy. Raha ohatra hoe tsisy rasazy mampiteraka dia miteraka amin'ny mpampiteraka le renin-jaza reny. Renin-jaza zegny tsy mampiteraka. Araka ny hevitrao, tokony raisina an-tanana ve ny reny bevohoka sy ny zaza hateraka? Inona no antony? Tokony raisina an-tanana ny renin-jaza satria tokony mila fikarakarana tsara. Dia tokony ho raisina an-tanana ny fahasalaman-dreny sy ny zaza satria important be zany le izy. Ilainy fandraisan-tanana ndraiky reny sy ny zaza satria fa ilaigny amin'ny fiainana zegny ny fifandraisan'ny reny sy ny zaza. Zay mampiteraka an-tegna, mikarakara an-tegna. Karakaraina, laha tsy karakaraina zany ka ho velo le zanaka. Zay zany ty dikany. Raisina tanana satria misy olona mpiteraka tsy vitany amin'ny hopitaly fa ny renin-jaza no mahavita azy. Tokony raisina fanjijana fahasalamana. Ny antony mantsy ny andraisana an-tanana azy dia noho ny hoe hain'ilay olombelona ilay zaza dia hain'ilay olombelona ilay ray reny dia tsy maintsy hoe raisina an-tanana na dia tsisy ny hatao ara dia tsy maintsy miezaka izany na ny mpiara-monina na eny e, ny mpiara-vodirindrina rehetra e. Tsy nokarakaraina. Le eo amin'ny fiterahana mety ho sarotra dia mety ho mozika. Le karakaragna aby satria mitondra fahasalamagna ho azy. Le toko karakaragna aby aza ho fiarona raiky. Le naho araka ty heviko le toko ho karakaragna aby avao ty ajaja naho ty teraka satria tsy ampy le fiaignana. Karakaragna aby mba hisoa ho salama. Eh karakaray mba fahasalamagna aza le zaza. Toko'e karakaragny ty reny naho ty ajaja teraka fa satria misy fiantraika'e amy tsy fahasalamagna. Karakaragna aby taboky sy hiaro fa hiaro fagnafody, hiaro hiaro hasilo. Eh karakaragny raha misy avao ty hakarakara azy naho tsisy fanagnagne eo avao. Fomba salama.